Donc anomboka ny Sodiat, affaire Sodiat. Ny zavatra nanontaniana hoe gel des avoirs, gel des avoirs et des actifs de le Andry Rajoelina, le Ravatomanga. Nefa ny zavatra constaté-tsika de naka 251 tomobile 4x4 ny fanjakana. Gel zany, gel des avoirs zany hoe tsy fangalarana an'le avoir fa tazomina, bloquena alohany jusqu'à ce que misy zavatra mivoaka, jusqu'à ce que misy jugement mivoaka. Zavatra hitantsika de tonga de efa nalain-drareo le 251 4x4 io de 7 4x4 koa avy any Tamatave, ka tsy diso no nalain-drareo. De deux, de mody ny tenenina hoe na ny fanjakana io, hoe commande fanjakana io, sy commande fanjakana zany io fa asany commande ny Sodiat tamin'ny juillet 2025. De toiziko de le moto tanako hoe le moto le nalain-drareo, nalain'ny maramila reny, mbola ny Ravatomanga koa reny, mbola tsy jugé coupable Ravatomanga. Fa manina no alainao zay le entan'le olona? Tsy le olona koa zany io zany fa mbola société, en plus mbola misy associé koa anatin'le société. Donc le moto reny natao à destination tamy voalohany hoe amidy zany, fa natao à destination ampiasan'ny Sodiat, nefa rehefa avy eo tena alainy ny maramila zay vola rehetrarehetra hoe gelena zany na resaka 500 ariary raha de lasa miova zéro anatin'le compte. C'est-à-dire que ny tsy gel le izy fa fangalarana. Ny direction ny ao ambony ao, direction ny Sodiat ao ambony ao zany, zay olona mitondra ao tsy manoro tare mihitsy ny zalahy, satria efa manomboka efa mifanaraka amin'ny fitondrana, amin'ny ministère. De ina no tenenin zareo ao hoe ta voalohany zany hoe anao grefy le olona, de hoe ndana raha anao grefy sy ny tariny. De zao nandefasana note d'information mihitsy hoe zay olona manao grevy rehetrarehetra de insubordination. Taisinareo mbola hoe ianao manao grevy satria ianao manana alalana migrevy, satria ny ina moa ny asanao no potehana. Donc za mpandainga any ny anina le kimamany ty j'ai pas le temps de ny olona vendratay ohatry ny trikalan'ny soary, satria reny resaka hoe pozina compte fake ny gouvernement, nefa tonga be de be tao amin'ny page-ko eto anaovana diffamation. De rehefa manontany preuve de ndana mitady azy, fa tsy zany andeha hanondronondro ny preuve sy ny any hoe preuve izy zao, preuve izy. Zavatra logika sy raha olona mieritreritra de tonga de mahatakatra le zavatra, fa rehefa tsy mieritreritra de nale mandeha ary ry vendrana. Donc je continue. Tena enjana be ny de reo ao amin'ny anatin'ny direction reo zany efa manomboka manao tsikombakomba angalana ny le arena le Ravatomanga. Sa ve zany tsy hiverina amin'ny vahoaka sy tsy hiverina amin'ny mpiasan'ny Sodiat? Raha ohatra hoe misy olona manana légitimité akany io de mpiasan'ny Sodiat, fa tsy hiverina aminazy zany. Du coup je continue. Parce que moi, vous savez, j'ai toistika le salama, salama Priska, salama nareo je continue. De ny zareo rehefa mitady preuve hoe me preuve me zao ny olona rehefa manao dénonciation déjà hatramin'ny voalohany de anonyme. De rehefa manao dénonciation izy de hatramin'ny voalohany de anonyme. Du coup rehefa mahazo manao dénonciation anonyme ny olona, j'ai pas za tsy hiteny ny anaran'le olona mihitsy hoe iza io olona io na de andeha anybany lohatenisany ka tsy teneniko mihitsy hoe iza nandefa nanome ny dénonciation. Matoa izy mavita miteny sy mandefa anazy aty amiko aty de manana preuve zay izy. Mifofo ny aiko amin'ilay nanontany mpinatay ny malagasy zao fotsiny e. Ny reo de efa jereo tsara ny Ntsay ray avion tamin'ny Ravatomanga. Ntsay ray avion tamin'ny Ravatomanga, fa tsy nitazomin-drareo, fa nitazomin-drareo kosa Ravatomanga. Inona dikan'izany? Na izy nanao accord niaraka tamin'le Olona hitondra teo na izy nanao accord afa tsy hoe aiza fa efa nandefa dossier sy nanao dénonciation be de be. Zay ny probabilité momba ny Ntsay. Je continue. De ny zavatra hita eo de hitanako hoe le asan'le Rajoelina, il y a 170 œuvres que le Rajoelina nataon'le Rajoelina. Tadidinareo, tadidio tsara fotsiny ty hoe le Michael, ça fait même pas 2 mois qu'il est là. Eritreretina hoe ça fait pas 2 mois, tsy olona tsy mahavita na manamboatra trano ary zany ao anatin'ny 2 mois zany. De zao no ataony: lokona daholo le zavatra nataon'le Rajoelina, ovana, inauguré le izany anarany ty, le Michael. Am'izay de ohatrany hoe nanao zavatra le fitondrana, fa tsy nanao zavatra io fitondrana io, fa ny zavatra hitantsika fotsiny hoe efa be de be mihitsy ny olona mitarena am'le vola ankarana miodina be ao anatin'le fitondrana, ao anatin'le olona mitondra, fa tsy ao anatin'le fitondrana. Je continue. Efa nanana efa hitantsika hoe efa nisan'io problème io tamin'ny Tiko sy efa nisan'ny problème io tamin'ny Magro. Efa ampitehana, efa nanimba ny fitondrana enjana be io tamin'ny resaka Tiko sy Magro reny. De mbola hiveriny ty tamin'ireny karana no nakany marché an'ny huile. Zay marché an'ny Tiko taloha. Donc hita sahila fa ny anaran'iny société fanaova naka huile iny, de efa misy olona miasa ao raha miteny hoe aza mihinana ny huile io menaka io fa impropre à la consommation. Tsy fantatra ny na vita na tsy vita, zay koa tsy mila ny Rajoelina, fa zavatra fantatray fotsiny de le Rajoelina mbola miverina mitondra ny, mbola verina ny firongo, mbola tafaverina daholo na veriny ty mpitondra ty le Michael ty. Zay manana zay matoa zay misy abonné ry vendrana ty tsy hoe miseho manana ny rariny fa tena manana ny rariny. Ary matoa zay miteny matoa ny olona mihaino anay de misy marina ny zavatra teneninay. Matoa olona be de be manaraka ana de misy marina ny zavatra teneniko. De rehefa tsy mataty sy matsanina de hano ny azo tena zay kala zay. Mahavariana miseho mijery ilay les Dubaï. De donc hitanareo tsara mihitsy ny fahisany any Dubaï, de maninona makany izy atsokosoko de hoe misy ana ny président français de miteny foana hoe zany andehanany, raha tsy hoe zavatra hoe sady raha tsy hoe zavatra hoe ina moa tiako tenena hoe secret défense hoe mitosy any fiainany hoe misy olona te hamono anazy. Fa izy rehefa makany Maurice de miteny anareo hoe andeha ho any Maurice. Rehefa makany Madagascar izy de miteny anareo hoe zao ny voyage présidentiel koa andeha ho any Madagascar. Fa aza mampime ny olona zay miteny rehetrarehetra hoe afaka manafina, non. Rehefa tena hoe secret défense hoe rehefa hoe andeha hanao guerre ihany no manafina ny trajet any, fa rehefa mbola tsy zay de fantatrinareo zay fa zavatra hafa no afeniny ao. Donc je continue. De reo asa nataon'le Rajoelina teo mandritra ny any le 70 asa io de mody le Michael nandeha hanao anazy, de mody nanao zavatra andrareo, fa tsy nanao zavatra andrareo. Tadidio zay. I Toky, fantatrinareo ahoana ny fandehan'iny nalefan'le Toky tany amin'ny le Fleury, le Fleury ny dossier, de na ahoana le izy rehefa avy eo navoaka le Fleury tany amin'le Daya. Nefa le Fleury aka tsy avela mihitsy, tsy mahazo mihitsy, tsy manana, tsy mahazo miditra ao amin'ny tany Madagasikara. Fa efa angambany izy le efa akaiky ny efa tongotra ray anapasana angambany, de matahotra ny tsy levona any. Magnana ve endriny zay de nomeny Michael? Nisy niteny mihitsy hoe ono zany izy amin'izao, fa nefa ny chiffre efa hoe 200 millions d'ariary nomena ny olona nakany de misy zavatra lamokany be. Satria na anareo amy tena Gen Z hoe ana de satria mantsy raha hitanareo a ny ndry Ravalomanana akaza tsisy kosa aloha, de efa zay koa natako a, efa mitady ametaka ny destitution le Michael ty miaraka amin'ny le Irmar zay manao coalition am'izao fotoana izao a, miaraka amin'ny Irmar. De resaka lalàna no ipiany anazy a, saika nanapoaka anazy je sais pas quand, de hoe everiny fa rotsaka ao daholo ngamba ny olombelona rehetrarehetra, fa tsy nisy satria fantatra anay fa olona ray tsy kombakomba koa reo. Donc non merci. Aza malaky commentaire, aza malaky commentaire akery raha tena milaza ny marina. Et du coup on va bloquer Chantal satria Chantal compte fake miodikodina be any. Efa anteneniko anareo hoe tena enjana be ny compte fake, ny efa manomboka mamorona compte fake be de be. Moi je bloque. Il y a une chose que je fais, c'est que je bloque à chaque fois, je bloque. Matondro zareo a, mamana be sy manenjikenzika be ana eto amin'ity page ty, de fantatrinareo zay hoa zavatra marina ny teneniko, fa raha ohatra zavatra lainga ny teneniko a, tsisy mihitsiny a andeha hiaro ny tenany. Avereniko aminareo, raha zavatra lainga ny avoakako aminareo a, de tsy misy mihitsy ny olona de hoe hiaroaro an'io fanjakana io. Fa matoa za mamoaka zavatra eto a, ka manomboka tonga ny compte fake marobe sy ny tonga ny olona rehetrarehetra anenjikenzika, de fantatrinareo zay fa zavatra marina no teneniko. Fa raha zavatra lainga no teneniko a, tsy compte fake be de be ny andeha anenjika sy andeha hitekendry be anapotika amin'ny pasoko. T'as raison, se barre en pleine nuit aussi. On ne se barre pas en pleine nuit à 2 heures du matin sans dire à qui que ce soit ou quoi que ce soit de toutes les façons. Teneniko anareo hoe mifankahita tamin'ny Blackwater aho a, de zany lazana fa hoe mpandainga tanareo, même preuve zany lazana fa mpandainga, fa jereo tsara fa nanao fanazavana izy hoe nifankahita tam'le Erika amin'ny Blackwater, le Erika Prince tamin'ny Blackwater, de kobonareo zany. Fa matoana de misy source-ko zany a, source matanjaka be. Fa raha izy a raha izy a no tsy misy zavatra hoe ina moa tiako tenena, ny olona rehefa teneniko anareo fotsiny e, ny olona rehefa ohatra zao hoe tsy ina moa tiako tenenina, tsy coupable na ohatra zany a, de na tsy nangalatra na tsy na de tsy taitra akory am'izay commentaire tenen'ny olona eo nareo amin'ny fiainanareo andavanandro fotsiny e. Misy olona zao miteny hoe iny kena makreny iny zao iny, nareo fantatrinareo fa tsy ohatr'izay, de nareo hoe andeha anenjika an'le olona hoe zako ny dreneny any, tu t'en fous. Fa matoa izy mitonga be eto sy mirongatra be eto compte fake, de dikan'izany a, de mana ny zavatra ataony reo, de mody zany no décrédibilisena satria mana ny zavatra ataony. Donc a zay mahatonga reo compte fake be de be miakatra be mandrongatra be eto amin'ny page-ko eto. Mais moi je vous dis hein, l'histoire me donnera raison. Hatram'izay ny tantara foana nanome anany raison hatram'izay a, hitanareo a fa ny zavatra ny teneniko a noho ny analyseko rehetrarehetra tsy nisy hoe simba zany. Rehefa tsy zakaky tsy le de hoe rehefa tsy zakaky le lany ministre, le fa tsy lany ministre eno pour tsara mihitsiny. Je vais bien m'asseoir d'abord, eno tsara ty. Na zarako na tsy zarako no tsy nalany ministre na nalany ministre na, de zao fotsiny: légitimité ako no maka pouvoir satria ny asako a no nangalarina. Rehefa ny asako no nangalarina, de normal be raha miady ho an'ny asako, c'est simplement ça. De rehefa tsy mataty an'le hoe ny olona mahitsy mahasamy teny sy mahasamy joro, ary za tsy ho rebireben'iza mihitsiny, fa hoe sasany hoe malahelo seza, bien évidemment teneniko tsara mihitsiny hoe malahelo ny sezako pory mihitsy ina, satria ny sezako tokony ho anahy no nangalarina pory azo pory tenisany zay eno pory mihitsiny zay. De zay miteniteny rehetrarehetra hoe a nalahelo seza, nalahelo seza pory mihitsiny, de zay olona miteniteny hoe anao naninana légitimité ako mihitsiny zany no miteny hoe malaivo alaiko ny seza, satria za no ny asa, tsy le Mikael mihitsy no ny asa, fa efa nijapeny, efa nanotaniny indray mbola kanosa pory iny. Efa nanotaniny iny Zato kely iny a, efa nanana, efa natao rehetrarehetra iny zay hoe andeha hiakatra ka olona kanosy iny. Toy foana ny tolona. De rehefa mbola tsy zay ny eo ambony pouvoir eo a, tsy hoe miady seza fa rehefa mbola tsy zay ny eo ambony pouvoir eo a, de mbola tsy ho tsara Madagasikara satria zay tsy hangalatra. Tsy ohatry reto. Tu as raison. Ne jamais céder à la pression des sorciers, des abrutis qui ont tous intérêt à faire taire la vérité pour cacher leurs conneries. Bravo et merci. Et moi, de toute façon, je vais jamais me taire. Na de zako ara atao anatin'io fitondrana io, je n'aurais jamais fermé ma bouche raha ohatra hoe zavatra hitako a tsy mety. De koa tataty dio zay hoe mare malahelo ny sezako tsy azoko mihitsiny a, satria zako mihitsy ny ady teo a no nangalarina ny sezako. Ko raha tsy ana hoe nanana ano ny tay, laisse tomber. Misantsika, j'en peux plus. Misy mantsy misy miteniteny isan'andro, hitanao hoe le compte fake, de malahelo ny seza, malahelo ny sezako mihitsiny a, satria nangalarina le seza tokony hipetrahako. Je continue. Dikan'izany a, matoa izy manao an'izay zavatra zay a, de zavatra ratsy ny ao ambadika any ao. Nous, on veut la transparence, efa teneniko anareo mihitsy hoe transparent jusqu'au bout a. Mba valio tsotra ny conseil cours. Cynthia manao stratégie mafiny. Ah, merci letsy, merci, on va faire ça, Eliane. Donc de toutes les façons, raisiko tsara ny conseil andria, tonga de raisiko ny fitondra zay. Ny problème atsika tamin'izay zay tateo hoe tsika nieritreritra hoe anina de miakatra ho azy fotsiny ohatra zao, fa tsika tsisy nieritreritra mihitsy hoe ny après hoe tonga de hoe iza ny place ministre, premier ministre, de nangalariny ty vendrana ty. Olona anankidimy mitondra amin'ny Madagasikara am'izao reo olona isany a, satria le anankiray dondrombela tsy mahavita mieritreritra fa figuration sy marionnette fotsiny a, de manao zay daniny kibony eo fitondrana eo e. Afaka teneniko mihitsy zany satria za manana preuve an'izany resaka io ministère rehetrarehetra reo e. Reo ministre reo a, de voatana amin'ny anina ny daholo a, tsy afaka manao anina fa tsy maintsy forcé manao de ina moa ina, de gré à gré, nefa hoe marché public ny de davina gré à gré. Le Dayakofali mihitsiny a menacé. Donc za tsy teny, tsy angina mihitsy io vavaka io. Efa nyteneniko mantsy ny akamany hoe ataovy mipetrapetraka ny Dayakofali anareo a, fa efa manomboka be de be raharahanareo manadiady a, de efa misy plainte any, fa za mampime. Mais il faut que tu arrêtes de, je m'en fous. So ihany ianao tsy nahazo seza, so ihany ianao tsy nahazo seza, fa lasa tsy zatra ataony zareo amin'ny fitondranareo any lay tolona tena mbola izay mihitsiny. Voilà pourquoi hitanareo, moi je crois beaucoup en la spiritualité. Le olona mody vavaka ohatran'le Mikaela, le mody mpiandry reny, nefa maka ny volany karana amina sobikany, voavidy anina amina sobikany. Non merci, non merci. Fa inona pory zany zany ty mba nisy nakara? Allez, allez, allez. Donc je vous dis tout simplement ny asako a, ça fait un an zako no namohan'ny Gen Z, za no nanao nanakany amin'ny rehetrarehetra tany a, nanao live isan'andro isan'andro isan'andro, niaraka ta avy tamin'ny farany zay vao niaraka tamin'ny balesindrika lanapitra sy ny tariny, fa alohan'izay zay de efa nanao live a depuis le mois de novembre miaraka amin'ny Gen Z. Tantarao akery Cynthia, fa ahoana antanio anazy any lasa dala ah. Reo tonga de bloqué nao, lasa dala mihitsy ny lasa dalako la ko tena no mitohy mivovo eto amin'ny page na dala, lasa dalako tena no mivovo eto amin'ny page na dala. Raha olona lasa dala, raha olona tena dala zany jere tena fotsiny, fa matoa tena mbola mivovo de mbola miaro ny zavatra maloto atao endriction là, fait chier. Ah, zay fa niverina, mbola tsy vita ilay resaka ny Rajoelina, mbola tsy commence koa. Jerenareo tsara, tonga de hoe réconciliation nationale de miaraka amin'ny foza taizy nareo mbola nahitan'izany io ny nasorina teo, de reo daholo ny averiny, reo daholo ny averiny eo. Ny Assemblée nationale mbola eo a, ny CENI mbola eo, ny HCC mbola eo, ny Haute Cour de justice misy any kala any a. Tadidinareo kala ihany a, olona mpihira iny a, tsy manana diplôme na droit, tsy manana na master na licence akory ny ara na DEUG na droit no ao anatin'ny Haute Cour de justice. Taizinareo mbola nahitan'izany? Tsy mbola foanana ihany reny a, fa fandahina volam-panjakana fotsiny. Ny nentiko tamin'ny lohany daholo ny olona rehetrarehetra le vendrana ty a. Zanak'olona sy mivadika no entiko amin'ny lohany, noentiko tamin'ny lohany daholo ny olona rehetrarehetra matoa tenisa nanao révolution. Zany hoe mpandeha te mpanao télécommande taty fa aza mampime. Sarotra ny hampandrosan'i Madagasikara zay tonga de miova daholo. Raha tsy maintsy hoe mila miova daholo ny olona. Antanio any ndry zareo ao fa misy anarana mandehandeha, fa za tsy afaka miteny satria mbola tsy mbola sûr za am'le anarana. Tena mbola henjana e. Diso fanantenana le tory ny tadidio fa tsy misy mpitondra tsy kasa ny tombotsoany. Tsy mitondra ny tombotsoany daholo ny olona, fa zao fotsiny e. Ianao efa manana karama, eritreretinareo fotsiny e, eritreretinareo fotsiny le Michael. Taizinareo a, mbola nahita olona hoe ah, za tsy akany le karama amin'ny président, matoa izy tsy akany amparana, surtout à Madagascar, matoa izy tsy akany amparana amin'ny président, de efa misy zavatra vola be dia be hafa nahodiny tao. Zay foana tsy akany karama amin'ny président, de manino izy a mametraka ny namany rehetrarehetra? Manino izy nametraka ny namany rehetrarehetra anaky dimy? Anaky dimy ny zareo mitondra amin'ny Madagasikara amin'izao. Zavatra normal ve zany? Taizinareo mbola nita zany? C'est anina de hoe ah, za ko ana de hoe me manetry tena be, aza jere, aza manaiky engelenina fa fantatrinareo tsara mihitsy ny tomobile ny karana nandalo tao tamin'ny capsat a vao hoe akany pouvoir. Zay fotsiny. Hitanareo daholo reny a, tsy secret na polichinelle reny a, fa fantatry ny vahoaka malagasy tsirairay aby reny. Mazava mahakasika ny fisamborana an-dRajoelina, misy deal ao ambadika eo, fa zao fotsiny e, tsy voasambotra zany le Rajoelina raha mbola anareo na mbola andeha nandeha mbola andeha ambany lohanareo a, tsy voasambotra ny Fanirisoa zany a le Rajoelina, satria le Rajoelina ny premier a akamale Ravatomanga ohatr'izao, de izy a no afaka mitémoigner direct contre le Ravatomanga. Le Ravatomanga sia efa any ponja any Maurice. Zay fotsiny. Jereo fotsiny a, adino lehilahy anankiroa reo a, resy le Ravatomanga de niditra any am-ponja. De iza zao no atedavina averenina? Na ny vazaha raha mitady an'le Rajoelina hiverina eo amin'ny fitondrana eo a, ito le Michael ito mpanaborotsaka pataloha, oui vazaha par-ci, oui vazaha par-là. Raha ny saina tamin'ny tay de teny isan'ny rehetrarehetra nanaraka ana daholo tamin'izay nanao an'ireny ady tany amin'ny anina reny, de raha ny saina tamin'ny tay koa za tadidio tsara zay raha Bernadette, raha ny saina tamin'ny tay za de tsy niongana le Andry Rajoelina, de tsy nigadra tany Maurice a le Ravatomanga, fa mbola zako ny teo fa tena nangina pory no natonga na no nanala an'le Rajoelina sy le Ravatomanga. Zay aloha ny de ataovy ao anatin'ny saintena. Tsy Fanirisoa mihitsy ny nandeha nanteny an'ireo Gen Z reo, tsy eny nanao an'izany, fa mbola za no nahay nanao an'izany. Ataovy ao anatin'ny saintena isany daholo zany. Tsy Fanirisoa mihitsy ny Fanirisoa ny nampalaza anazy io le Ravatomanga, le nanao an'le affaire Ravatomanga tary io, fa tsy resaka mihitsy raha mbola nisy ny bataille sur le terrain, de za natoa déstabiliser le Andry Rajoelina, de mbola za koa, fa aza mampime. Zay mahatonga teny isan'ny matahotra ana miaraka amin'ny compte fake be de be mandefa le hoe oui, tsy nahazo place, tsy nahazo seza pour mihitsy a, de tsy maintsy hoe je prends ce qui m'est dû. Efa niteneniko zay na avec na iza na za rery ary, rehefa za ko midécide hoe alaiko ty de alaiko ty. Et vous inquiétez pas, vao maika nahazo bahana ny karana. Hitandry tsara fa nahazo bahana tsara, de tandrio ilay tanany raha vatomanga reo any amy karana reo, satria tsy maintsy hoe mamerina ny volany mena karana anazy. Fa nareo aza mieritreritra mihitsy hoe na ohatr'izay ny totonao amin'ny ministère. Les interviews de minkana hoe tsika tena hitanareo tsara mihitsy na ny fihetseram-belatsihy mody. Za aloha nefa zatra le olona mpiandry le mpivavaka reny, satria ny ray fianakaviako rehetrarehetra ohatr'ireny daholy, de fantako le sournois reny, de vao hita fotsiny ny tarehan'le Mikaela de sournois. Na hoe eritreretinareo foana isan'andro, de mody alefa ao aminatin'le hoe mivavaka Mikaela, mivavaka, de mody alaina isaky ny lahy, de tsy maintsy hoe any amin'ny fivavahana nareo hoe nahitany zany. Fa io a zavatra ketriketrika an'io amin'ny resaka fivavahana io, hoe ampidirina ao anatin'ny lalana gasy ny fivavahana, ampihinany tsy fihinany anazy, satria 80% mbola katolika, mbola misy koa ny jiosy a, mbola misy koa ny musulmane, ary tsy ny fivavahana protestante mihitsy ny aresy eo, bofinay protestante. Fa rehefa tena zay ady de religion zay ny tedaviny a, de afaka mipoka koa io, satria ny katolika koa tsy mirevy ny zavatra ataony io. Nous, on est là, hein. Moi, je regarde et je mange mes pop-corn. Nisy influenceur, bien évidemment, nazy vola be le Dayako Faria iny, nefa niteny hoe izy ny hoe de 2.0, hoe le Fleury zany nandefa ny na ny descend dénoncer an'le bandy kely le toky iny a, tsisy preuve, tsisy ininona, fa nalefa tany fotsiny. De eritreretinareo hoe sasana resaka momba an'iny tamy raha Herzo. Non, on était hein, tu veux poser la question et tout, fa maninona izy no nampidirina tany? Ah, satria hoe misy ady efa ela amin'izy tany, na nisy ady efa ela tamin'izy Dayasy Kofalina, nisy iny olona niarany ady taminao a, tsy maintsy soutenevanao. Ça, c'est la base. Olona niaraka ny ady tsy niaraka ny tolona taminao ve no firanao? Sa ny olona tsy manana an'izay, ina moa no tiako tenena, tsy manana an'izay mentalité zay hoe olona niaraka taminao sy niary niady taminao a tokony hoe soutenevanao, manina zany ny paika? Clémence, jereo tsara, niaraka taminay foana, niaraka tamin'ny groupe foana. Rehefa à un moment donné, rehefa ohatra am'izay hoe hiahana am'izay, de hoe ah, tsy mahazo miresaka fa nikisoa lelenina zao a, nahelikilika an'le Michael, satria il faut jamais, rehefa nareo ny te hatanjaka, de faut être solidaire. Zao na hilikilika an'le Michael, na hitondra ny te lapantanàna io ve ho azony? Tsy ho azony io. C'est ça que je suis en train de vous dire, il faut être solidaire. Rehefa olona namanao a niara-niady taminao, niara-nitolona taminao, na inona iny na inona iny, niara-nitolona taminao iny letsy e, tsy afaka atsipotsipo ohatr'izao mihitsy ny ha de zay nana de zany désolidariser amin'inona moa? Ne baisse jamais. Ah, je baisse jamais les bras, je vais jamais m'arrêter, hein. De rehefa miteny hoe rehefa misy miteny hoe marararo ny foko amin'ny tsy nahazoako place, de tadidio tsara mihitsy ny hoe tena narary be mihitsy ny foko a, de zay mahatonga ana vao may mbola bulldozer pire noho io, pire noho nanaovako an'le Rajoelina ny anaovako an'io. Le problème le plus grave qui titille Madagascar, c'est qu'il y a des seconds pouvoirs étrangers dans le pouvoir. Tout à fait. Il faut tout à fait. Et eux, de toute façon, ils prêtent allégeance au Coran. Et nous, on n'en veut pas. Nous, on ne prête allégeance à personne. Ela ela nkopy fa niala sanatria kivy, saingy tonga mitsiririka mitsiritsirika ihany, fa fialan'ny reniny detaka de ah, ok. Mitombina ve ilay hoe mikonikonina? Teneniko anareo a, fa io a efa hitan'ny olona daholy problème an'io fitondrana io a, de mamerina ny zavatra nataon'le Andry Rajoelina taloha, nefa tsika efa maharaka, efa mahakopy everiny fa dondrona be ohatry ny taloha ngamba ny vahoaka malagasy, ka hoe jamba, fa tsisy mahajambatsika ntsony zao. Ary zay zavatra ataon-drareo, toutes les techniques de communication. Dès que ça avance, je sais déjà comment ça va. Je sais déjà comme fantatry ny olona rehetrarehetra, tsy za rery mahafantatra zany. Quand je dis je sais déjà, c'est ny olona rehetrarehetra nefa mahafantatra hoe indray zao ataony an'ity, de indray zao ataony an'ity, de indray zao anao zao, de satria c'était toujours les mêmes choses. Ndrareo zao hanao compte technique na contre attaque bientôt. Satria maninona? Satria efa popularité efa manomboka mitsingitina, de ny zavatra ataony de manentsika an'le olona masamy teny, ohatra zao hoe ikoto zao tonga de hoe vizana be fa tsy hanao tsony. Fa za alohany fantatrinareo tsara fa za tsy mifankazo amin'le Koto ary za tsy mirevy anazy, fa misy zavatra marina amin'ny resaka hoe fivavahana iny. On ne mélange pas ny fivavahana sy ny état, on ne mélange pas. Raha zany de anapotika tandrasana, nefa zany de davin'le Michael atao. Jereo tsara, jerenareo tsara ny décision hoe miditra amin'ny vahoaka. Rehefa décision miditra amin'ny vahoaka de ratsy be foana, rehefa concerne le vahoaka de ratsy be foana ny décision ataony hatramin'ny voalohany. Faux pas sur faux pas sur faux pas sur faux pas, satria mbola mandainga amin'ny lasa fa olon'Andriamanitra. Za tsy mahafantatra, nefa izy mihitsy ny voalohany no nyresaka tam'le Macron, de izy indray ono tsy mahafantatra tam'ireny resaka ho exfiltration an'le Andry Rajoelina reny. Tout ça pour vous dire hoe misy zany hoe mandainga pour le bien du pays, de misy mandainga pour le bien de la personne. Le problème le plus grave qui tue Madagascar, c'est qu'il y a une seconde. Tout à fait. Moi, je vous dis, hein, ny zay de resaka la vanille zao koa mitodika any amin'ny sud-est, comme je suis sud-est, hein, de mitodika any amin'ny sud-est, resaka na resaka ny vanille na resaka koa hoe tsy resaka vanille fotsiny io fa resaka litchi plutôt. On va parler des histoires de litchi là. Io litchi io le ny groupe ny Ravatomanga mpanao affaire niaraka tam'le le olona taloha, de rehefa zao de bloqué ny zareo, de misy société merina, de je dis bien le merina, misy société merina anteny hoe aleo anaovanay asa, de tsy nanaiky ny vahoaka ny est sy ny sud-est sy ny mpanao anina, satria ahoana moa no merina no mandeha hitrandraka any zavatra ao amin'ny taniny zareo, de azony bénéfice kokoa noho ny zareo? C'est normal, tena normal be. Fa raha ohatra le olona ny proposé, de manina raha ny teny hoe ao fa nareo fa ampianariko anareo hoe ohatra ma ny fomba i-respectena ny norme internationale sy ny tariny, pourquoi ça n'a pas été fait et pourquoi c'est pas fait comme ça? Fa manina ny tsy atao ohatr'izany? Fitiavan-tena sa fitiavan'inona? Donc de rehefa avy eo de hoe de nandefa ny zareo, nataon-jareo loha daholo le litchi zao any. Litchi aty tena litchi ratsy be daholo, tsisy litchi tsara amin'ny Madagasikara voakavany. Pourquoi? Eritreretinareo fotsiny hoe ny Carrefour fotsiny de micommande 20 000 tonnes de litchi tous les ans à Madagascar. Tsy nataony io commande io tamity. Raha ohatra hoe tena hoe fitiavana tanindrazana sy fitiavana olona mitovy aminao, de zay ny conseillako aminareo hoe meo an'le ankizy, meo an'le olona manana le afaka manana le compétence sy te ahay an'le zavatra, ampianaro le olona am'izay ils vont pas se sentir lésés, fa aza miprofite fotsiny an'le système, satria hoe nahandro reo de aloha ny ataoko azoko vola be. On est plus là, tsy ao ntsontsika am'izay. Misy association any Morondava efa noteneniko anareo ONG le izy le misy ramatoa ao Morondava ao tsy tadidiko ny anaran'le anina, j'attends toujours le dossier, de mampijaly ny vahoaka ao amin'le toerana, de miseho manororo be satria miaraka amin'le colonel Faneva. Donc mila jerena akaiky koa io zavatra io. Rehefa tonga eto amin'izay le dossier, de apokako aminareo, fa zay fotsiny aloha ny information. Tady hametraka amin'ny politika le Andry Rajoelina le Michael, de anjarantsika no misafidy hoe mbola io ihany ve ny tetavintsika. Jiro sy rano ve aloha naverindry zareo e? Manontany aho hoe. Jiro sy rano velony naveriny zareo na tam'za tany raha misy quartier ny Tananarivo tsy mahazo jiro sy rano, naveriny zareo ve le izy? Manontany koa za hoe ny fiainanareo ve depuis que le Michael tonga teo, satria hoe mena 2 mois, efa 2 mois zao le izy a, mba niova ve ny fiainanareo sa very asa ny groupe Sodiaty, mpiasa ny groupe Sodiaty? De nyresaka tamin'ny mpiasa ny groupe Sodiaty a, de ozy izy ny hoe le Ravatomanga zany a, tsy manana maha humain ny olona sy maha humain ny olona, fa le Ravatomanga zany a, rehefa de hoe izy nampiasa atao, de mihaino tsara ny mpiasany zay zany no fandehany tao. De le olona le mifaramanitra reny a no tena ampiny zay koa mifandehany tao zay zany a. Tsy hoe ana samy devoly a ny olona rehetrarehetra, samy manana ny côté bien sy ny côté mal, fa zay zany a ny teneniny mpiasany Sodiaty. Bon, fe ny zavatra be dehibe koa hoe ny mpitondra ny Sodiaty am'izao a, ny dirigeant, de misy zavatra chelou ataondrareo a, satria manaraka ny tenena ministère da ve zany a, ny fangalarana an'le entan'le olona zany a no atao am'izao. Zany gel des actifs sy gel des avoirs zany a, tsy kitihana na ny tomobile na ny moto na ny inona, tsisy, tsy azo kitihana fa apetraka eo na aloha eo ara na lany vola avy eo ara, tsy azo kitihana. Nefa maninona le fitondrana ny naka tsy azo kitihana? C'est ça, gel des actifs et des avoirs, fa tsy hoe angalarina. De eritreretinareo zany efa manomboka zany ao fandrobana ny arenan'le ana ho an'ny tsy raha ohatra hoe ho an'ny fanjakana moa tsy de nampaninona ana loatra, fa ho an'ny intérêt personnel ny olona tsirairay avy ao anatiny ao, reo mpitondra ny Sodiaty reo a. De tsy haiko na iza na iza ny tena anazy any amin'izany anareo mpamadika. Ah là là, j'aime bien mettre de l'huile sur le feu, j'aime bien mettre de l'huile sur le feu. Mpamadika mamadika ny le Ravatomanga, mamadika ny mpiasan'ny Sodiaty satria te hangalatra ny arenany mpiasan'ny Sodiaty. Normalement a, tsy ho tokony ohatray mihitsy ny fitondrana ny arenany olona, hoe mbola tsy fantatra, hoe tsy mbola jugé le bandy, vo détenu fotsiny izy am'izao a, mais il n'est pas jugé. De jerenareo tsara ny fomba, fa zay le fomba zay, zay procédure maimbo sy mitsifotra zay a no efa tena hoe elana na olona tsy tianao maizina takina. Za zao tsy mirevy maizina n'iny le Ravatomanga iny a sy ny le Andry Rajoelina iny, fa za kosa tsy andeha hanimba le zavatra efa niforonina teo ary za efa niteny mihitsy hoe aza mba manimba, fa vao may io a zany a, io resaka io samy pire no le olona le nandeha namaky ny tranon'olona tary sy ny tranon'olona tary tamin'ireny manifestation reny, fa ndrareo samy ndrareo ihany nefa manao an'le izy a, de ny vahoaka no sa no endrikendrehana tamin'ireny, surtout eny zany no endrikendrehana tamin'ireny. Bon, les amis, zay ny information antsika androany a. Mitandrema daholo nareo a, fa ny zavatra hitantsika zao de andeha hanao inauguration ary le Michael, de hanao inauguration ary le Michael, de novana ny lokony orange, fa asany 170 amin'ny 170 ny asan'le Andry Rajoelina tokony hoe ny inaugurena, fa tsy fantatra hoe inona daholo le izy a, fa zay nisany en tout cas. De tetavin'le Michael ho inaugurena, de ataony hoe izy nanao anazy, ohatry nataon'le Rajoelina tamin'ny androny Rajaonarimampianina, de niala le Rajaonarimampianina, de izy daholo ny inauguré ny asan'le raha le Rajaonarimampianina, de ohatrany hoe izy daholo nanao an'le izy. Fa ty, ça fait 2 mois, c'est pas possible que ce soit lui raha tsy izy ny hoe ina moa ny tiako tenenina, raha tsy izy ny Superman, mais c'est pas Superman, ce n'est pas Traoré, fa Traoré raha hoe ny refondation ny tedavitsika, refondation napetraka ny antsika. Voilà. Bon, les amis, je vous laisse, très bonne journée. De rehefa misy manontany hoe alevo ny preuve, de ndana tedavo zay fotsiny. Zay ny olona mahavita manana capacité d'analyse no mahafantatra an'izany. Zay manontany preuve rehetrarehetra, de ndana tedavo fa aza mampime nga izy nanontany preuve tamin'ny Ratoky. No forcena niditra tany amin'ny prison fotsiny, nefa zavatra marina ny tenen'le bandy kely. Nga nareo nasana tany hoe inona le preuve-n'le zavatra sy ny tany, fa maninona izy nampidirinareo any? Tsisy raison. Justice pour Toky. Et moi, je vais me battre. Na hoe misy ana hoe le sintiana ny misy olona raha mpanao coup d'état isan'andro a, j'ai quand même soutenu rehefa tao anatin'ny zavatra hoe ratsy, satria tsisy ny problème fa le Rajoelina olona avy any Vangaindrano, j'étais là pour le soutenir. Fa raha ohatra ianao a, c'est pas de sa faute à ce mec là. Ohatrohatr'izay e, mba asivo hanina kely de asivo fo, de asivo analyse, de asivo hanina ny zavatra atao a, fa tsy mifanenjikenzika ohatry ny hanina eto. Matoa zany ana de nanalyseko zay le izy, de nasiako ny eritreritrako zay le izy. Voilà. En tout cas, merci beaucoup de m'avoir suivi. Tahin'Andriamanitra, tahin'ny rasa, tahin'ny Zanahary, tahin'ny fanahy ely, tahin'ny fanahy ny rano sy ny tany, ny masoandro sy ny volana ary ny kintana, ny afo ary ny rivotra. De tahin'ny fanahy tenanareo ihany, que les sept planètes soient bien alignées. De tsisy olona afaka manozongozona anareo eo. Zay fa.